star ho fanehoam-pitiavana. Eo ihany koa ny fanomezam-boninahitra amin'ny maha ray aman-drenintsika azy. Raisintsika, raisintsika amin'ny horakoraka an-kafaliana ny Andriamatoa Filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara. Aiza le horakoraka tompoko? Ry vahoaka Malagasy, ianareo rehetra eto amin'ny Barea, misy teny tsotra ho lazaiko amintsika, satria tsapa androany fa voakasika ny fontsika tsirairay avy, marina sa tsy marina? Misy tokoa ny teny milaza hoe sambatra ny firenena izay manana an'i Jehovah Tompo ho Andriamanitrany. Madagasikara manana ny finoany ary manankina ny fiainany sy manankina ny fampandrosoana atao an'i Madagasikara eo atrehin'Andriamanitra sy Jesosy Kristy Tompo. Ary ny ady iraisantsika dia voalohany indrindra ady ara-panahy. Fa zao ny hafatra fohy tiako ampitana aminareo tsirairay avy. Rehefa mahery ianao, matanjaka ao am-ponao dia tsy misy mihitsy ady ivelany tsy ho resinao amin'ny fiainanao rehefa manana an'i Jesoa Kristy, manana an'i Jesoa Kristy ao am-pontsika itsika tsirairay avy dia ho resintsika daholo ny ady ivelany rehetrarehetra izay hitan'ny maso ety amin'ny fiainana mandrakizay. Amina eto Toky Rafalimanana moa izany dia nahazo ny fanomezam-pahasoavana nirotsarotsaka tetsy Mahamasina dia tonga mavitrika mihitsy izy hizara an'izany fahasoavana izany. Miarahaba ny mpihaino e, miarahaba anareo mirahalahy aby. Maromaro izay no miara-manodina ny fandaharana amin'ity maraina ity a. Isan'ny nisongadina tokoa iny ho an'ny omaly a. Misy ny hoe lafy tsarany satria tsara ny midera, zay teny Brito zay. Fa amin'ny lafiny iray ihany koa hoe mifanaraka amin'izany ve ny fomba sy fiaina entina miatrika le sa sanatria ny vava. Tsy sanatria tsika hoe mitsara be fahatany fa mametra-panontaniana ihany hoe mifanaraka amin'ireny ve ny lalan-tsaina hitantanana sy hitondrana an'ity firenentsika ity satria ny fitondram-panjakana no isan'ny hoe nikarakara an'iny. Tafiditra ihany koa ao anatin'ny hoe fanombohana sy ao anatin'ny ivon'ny fankalazana ny fetim-pirenena fahaleovantena izay ankalazaina izany afaka telo andro. An'iza moa izany izao ny tetibola nanomanana an'izy iny e? An'ny an'ny foloalindahy sa ny fiadidiana ny Repoblika sa an'iza no miantsoroka ny fandaniana? Satria nanavotra mpanakanto manokana mihitsy avy any an-dafy a! Ohatran'ny hoe any Etats-Unis izy iny angaha fa misy hira tian'ny mpitondra fanjakana dia nafarana manokana ho amin'iny. Fa tsy ilay hira natao tamin'ny carte. Ein, dia iny fa za zao tena mba mahaliana ahy hoe ohatrinona ny tetibola nentina an'iny omaly iny satria ankoatran'ireo mpihira, ny ataontsika hoe ny zavatra Manaitra ny maso izany na teo amin'ilay ataontsika hoe lapihazo, ny haingo, ny jiro maro loko, ilay ataontsika hoe drone nampiasaina. Sa hoe betsaka ny malala-tanana nentina nanao an'ireny. Ny antony mantsy dia izao e, satria manoloana ilay ataontsika hoe fahasahiranana etsy sy eroa, na sekoly, na CSB, na inona, dia hoe angamba tokoa ny vola tokoa no misy fa ny andaniana azy no tsy hay angamba dia mety izay fa dia hoe mety hoe aza miditra lalina amin'izany ianao Brito fa efa ao anatin'ny voasoratra ao anatin'ny tetibola ny fandaniana ho an'ireny Tsisy an'izany ao anaty Izay, tetibola ah, ah, fanjakana. mba mananona Tsy, fotsiny ah, aho tonga amin'iny e. dia Eny ary ko. Raha tsy Ny ahy koa ahita izao an'izany zavatra anankiray mba lianina fotsiny satria Mino kosa angamba ry zalahy fa le kianja nandrasana homologation kosa angamba no tena mba mba tsara tsodrano kosa iny zany amle sa hoe ahoana? Satria efa anaovana zavatra be dia be e. Efa nisy fotoam-pivavahana teo mazava ho azy Efa voaroaka nga le izy aloha. Ah ka izy iny fotsiny izy ka entina am-bavaka daholo moa zany rehetra rehetra zany ko. Manana Tsara tsodrano. 20 roa volana eo ny fanjakana ahafahana hoe 20 volana? Roa volana. Mba hampanarahana an'ilay Taitra be fenitra. rangahy ty. Tena Za hoe tsy dia dia ireny vola kosa koa ve dia lava. Zavatra tena le kianja anie. Za aloha mino fa tsy ho ana ao aorianan'ny 26 zany tsy ohatran'le nahitana azy tamin'le nday 26 iry le endriky ny bozaka eo. Ay tamin'iny mantsy ohatran'ny lasa bozaka maro loko. Ndry fa ity mety mahataty ity. Eh, mahataty dona io bozaka natao ao io satria dia mino tsika fa azo alefa ankatoavana io. Za manko tsy dia miditra lalina amin'le resaka hoe antonanton'le fivavahana sy ny endrika nisehoany fa Ny ahy zany zay le mba mahaliana ahy hoe le fandaniana ohatrinona re zao tompoko le izy tao de faharoa ny amle hoe tsy aratsy nisy resaka hoe nga tsy ho tapaka tsony ny jiro tsisy resaka an'izany tao a Za tsy naheno niniana Ao tsy tary nihaino. tamin'ilay fandaharana iny hoe zana tsy ho tapaka intsony amin'ny andro atoandro. De omaly omaly zany nandeha tsara le izy ah fa nisy faritra tsy nahita Tany le Ivato ary vao maraina io dia tapaka ko. Ah misy faritra ohatran'ny hoe tapaka ny jiro dia tao anatin'iny haizina iny nahafahany nijery an'le drone manorasoratra eny Ah. lanitra zay zany le izy eh de ie alatsinainy moa ny andro amin'ny heriny an'io ny BEPC ah sao de hoe varimbariana eo. Fa le CP an'le katita mba avohay CP aloha. katita efa manomboka mivoaka tsikelikely ny any ananona any. Fa ny eto an-tanàna no Antananarivo moa zany aza atao aza dia mba Eny mba mba. aleo le ankizy hanao fety tsara Eny amin'ny tsy ny ray 25 sy aman-dreny 26 e. ah. De hoe mbola ao aorianan'ny 26 ve vao avoaka io ngamba kosa efa mba efa tokony mandeha aloha e. Aza dia atao mitaitaina. Zay nge manahirana amin'le CP io hoe le ankizy kely mitaitaina be alohan'ny fanadinana, mandritra ny fanadinana. Eo am-piandrasana an'le izy, le izy atomotomotra ana fety pirenena sady volan'ny ankizy ihany koa ny volana jona e. Zany rehetra rehetra zany no mifangaro ao. Asiana kely faingo aloha ry Sam dia asiana atao aloha aloha hivalona kely iny resaka tetsy Mahamasina iny fa aleo zavatra hafa indray mba resahana. Tafaverina-tsika tonga dia misokatra avy hatrany ny antso ahafahan'ny olom-pirenena maneho hevitra. Io efa misy. Raisina ary e. Ie. Ie, lasa somary tapaka ihany koa, lasa vetivety efa tonga. Miarahaba tompoko ô! Miarahaba ry zalahy. Daty vaovao teo indray. Ah, ny ahy angamba aloha ohatry ny ajanoko kely eo ilay resaka politika fa alao mba hifadika kely amin'ity fankalazana ny faha 26 jona ity dia fanentanana ho an'ny tsirairay. Marina fa iaraha-mahalala fa sarotra ny fiainana izao ry vahoaka malagasy e. Iarahantsika nahita tamin'ny herinandro ambony iny ny resaka fanampoizinana ara-tsakafo na teto Antananarivo na tany Majunga na Tamatave. Manentana antsika rehetra alao mieritreritra hoe zavatra kelikely ihany dia mba ara-pahasalamana fa efa manomboka mitobaka mantsy izao ny importé ka tsy fantatra intsony ireny na lany daty na sahala amin'izany. Izay ny amin'iny. Herinandro any sisa ry zalahy dia efa hitodika any France ny masontsika rehetra amin'ilay resaka île de Pâques. Raha tsy hanjavona be Raha ny andro. mandinika ny situation politique misy erak'izao tontolo izao aho dia ohatran'ny kelikely ihany ny finoako hoe hoe mety ho voaverin-dry zareo amintsika ihany ve io nosy io. Ohatran'ny kelikely ny finoako satria raha naharaka raha nandinika isika tamin'iny herinandro iny an, le resaka G7 ity firenena matanjaka ireo ady ireo. Nahitsy dia nahitsy mihitsy ny vavan'i Donald Trump tamin'i Macron. Fa dia tena tsy mifanara-kevitra izany ry zareo lehibe ka mety hisy pitik'afo kely ihany ety amintsika ety. Ka dia mila mitandrina daholo tsika ry zareo a. Dia mirary antsika rehetra mba ho tratry ny 26 jona daholo dia mazotoa ry zalahy. Eny ary e, mirary soa e. Ah, Amin'ny ny- aloha any iny ilay fivoriana. Ny Malagasy izay miaina any ivelany any mampiasa an'ilay bus dia manontany hoe mba efa misy ve ny borne de chargement vonona? Satria raha ny fantatray raha hitanay dia tokony hisy an'izany borne manokana izany hanomezana fahana an'ireny fiara elektrika ireny. Eh, raha ny fanontanianareo aloha zay mbola tsy dia mahita an'izay borne izay ety an-tanàna. Zany zany aloha zany zao mety fidiram-bola vaovao zany. Satria mbola Any tsisy an-dafy ety manko an-tanàna. ohatran'ireny ohatran'ireny le station service ireny zany. Raha moto ohatra zao na dia tonga dia efa misy tsoahana le batterie amin'ny moto anao dia atsofoka ao anatin'le tiroir be ohatran'le chargeur be zany. Dia maka indray anao zany hoe moto le mitovitovy efa fantatra ireny hoe ity le batterie dia atsofoka ao fotsiny le batterie anao dia mi-charge ao iny dia ianao indray afaka mitondra azy ohatran'ny iny zany ny alohanao vola. Fa eto amintsika mbola Mbola tsy nisy, za aloha mbola tsy ohatran'ny hoe nahita. parking eny zany zao ohatran'ny parking tamin'ireny toeram-pivoria dia efa misy borne fanaovana an'le izy fa zay mbola tsy Ny borne aloha mbola mbola tsisy. vaovao zany. Fidiram-bola vaovao zany. Borne mbola tsisy fa vao borne betsaka aloha hatreto. Rehefa le mitangorongorona tsy mifankahazo hevitra dia misy borne misy rinjany ireny misy Eny e, ireny. eny e. Omen'Andriamanitra. an'ireto mpiasan'ny Jirama ireto izany izay asa izay aloha raha ohatra ka Io ary manahirana misy asa azo atao raha sendrasendra mankarety dia mamondrona le Ah, borne fa any. hitantsika koa misy an'izany nge tonga aloha le izy dia avy eo vao hita hoe ahoana ny tohiny. Ka tsy adinihana tsara aloha vao atao e. Bus électrique. Zay le manao zavatra vao mandinika fa tsy mandinika vao manao Aleo aloha zavatra. mandinika ka, mandinika aloha vao Zany manao zavatra zavatra. tsy dia mahagaga daholo zany nge le hoe ahoana ny atao an'io. Izy Asa dia tokony mba ny Jirama ny hanao an'izay mba manokatra an'ilay Ka zay no ataoko eo. Misy an'ilay borne Ka tsy maintsy isaky ny- hisy hoa zany, tsy maintsy hisy zany fa zany hoe mety efa voafandrika mialoha, mety efa misy efa vonona ange any, mety efa misy hanao an'izany na mety efa misy a orinasa efa natao hanao an'izany fa aza taitra fotsiny ianao fa hipoitra eo izy e. Alefa ihany Isika aloha. efa champion leo manangana roa isaky ny hanina e. Ankoatra ilay téléphérique mantsy ohatran'ny nandeha fotsiny izao ilay izy omaly nefa tsisy olona akory. Manao essai. Allô? Sy foana Salama. hipoitra ihany Salama, tompoko. salama. Miarahaba rehetra ihany koa. Io any izao ary efa mitombina ilay fitenenana. Hoe ahoana? Hatramin'ny voalohany, izay nisy ny jiro tapatapaka lava tsy mety mandeha amin'izay laoniny io, andanana amin'ity panneau solaire ity. Maro ataoko hoe mety tsy azo idivirana angamba izany fa tsy maintsy andeha. Fa inona koa ny antony tsy nahatana tsy nanatanterahana an'ilay promesse présidentielle ary hoe ka tsy hanome zavatra. Dia izao an, miteny nareo 1300 sa 1030 ilay mpiasan'ny Jirama omaly. 1037. An, dia izao, mieritreritra ve, ahoana moa no zalahy ny eritreretana an'izany? Hisy camion manjavona ny gasoil dia very, tsy hita izay aleha. Izany hoe aggravena ve izany le situation an'ny Jirama ahafahana milaza fa ao avadika amin'ilay société anonyme ilay Jirama, dia ahafahana mandroaka an'ireo mpiasa ireo. Dia izao ilay fahantran'ilay vahoaka efa mihoa-pampana, dia ahoana ny réaction an'ilay Jirama amin'izao? Dia manontany anareo aho, mitombina ve izany? Fa tsy mamarina an'ilay firenena ho any amin'ilay tombontsoa manokan'ilay mpitantana ve ny fizotran-draharaha amin'izao? Eritrereto hoe folo camion mivory ianao an, tsy hoe tsy hoe indray mandeha e, fa isan'andro isan'andro aho raha ny filazan'Andriamatoa Filoha dia mivory foana, mitady ny vahaolana momba ity jirama ity. Dia eritrereto hoe adiny efatra mahita an'izany hoe folo camion very tsy hita manjary, dia iza no manankarena amin'izany? Iza no manankarena amin'izany? Mpiasan'ny jirama ve no manao détournement an'izany dia manankarena amin'izany sa iza no tena manankarena amin'izany? Fa raha ny fijeriko azy fotsiny dia izao, tena ilay tombontsoan-jareo mpitondra ihany no ao anatin'izany e! Dia asan'ny rehetra aloha izay hanaiky an'izany zavatra izany ny amin'izao fitrangan-javatra misy izao fa zavatra tsy possible mihitsy izany e! Zatra misy direction générale maromaro ve ny jirama? Dia aiza ny fuite-n'izany ary mandeha? Ah, tsy haiko ry zalahy fa io izany ny ahy za efa hatramin'ny voalohany hoe matoa io ohatr'izao dia hivadika ho any amin'ireo an, énergie panneau solaire ireo an, hampiditra fitadiavam-bola amin'ireo indray dia io manko nisy nisy division maromaro nalefa any tamin'Andriamatoa niakatra teo amin'ny plateau. Mbola afaka miverina rehefa avy eo. Izay tokoa ohatran'ny hoe raha izay fanehoan-kevitra ny mpihaino izay hoe ny solika ohatra misy magouille. Tena henjana anie zany hoe folo camion, valo camion zany e. Dia tena hoe any amin'ny mpiasa no esorina. Dia asa hoe anahoana ny hanao tatitra ve ny filoham-pirenena afaka tsy haiko iray volana sa roa volana sa firy volana sa mandeha ny fanadihadiana eo anatrehan'ilay filazana hoe tsy hamelako ireo hoe mafia manodikodina solika ao amin'ny jirama. Samy andrasana zany ny vokatra mikasika an'izay Zay aloha hoe tonga dia- iza avy satria fantatra ihany koa hoe iza moa ny mpandraharaha ao anatin'izay fitaterana solika izay ao amin'ny jirama. Iza ireo hoe mpamatsy ny solika? Iza no mpamatsy ny herinaratra? Manahirana. Fa ry zareo mbola tsy niteny aloha taorian'iny an. Mbola tsisy resaka. Ireny mantsy misy fikambanana izy ireny. Eh. Ka mety hoe mba tsy fa ry zareo zany mbola tsy niteny aloha hoe tonga avokoa izay naterina sy ny natao commande taty aminay. Ary ny commande aty aminay rehefa hoe folo ny natsena ny commande dia folo ny tonga tao. Mba mila satria izany koa mantsy mba ilaina ihany ao anatin'izy ohatran'ilay anankiray hoe aa zay tsy invité tsy mahalala an'iny tsy ifandraisana fa tsy azon'ilay ilay Eh, ohatran'ilay fa zany raha izy ny mba lojikany tsy niandry ela akory taorian'ilay resaka filoham-pirenena dia efa nisy ny karazana hoe fanazavana mikasika an'iny fa Fa io resaka solika io fa tamin'ny andron'ny filoha Rajaonarimampianina io nefa hoe hisy audit atao. Jiro. Io réseau ny teo aloha tapaka foana manisa isaky ny adiny firy. Dia zavatra tsy logique anie zany hoe tonga zany ny fety dia tapaka ny jiro. Fa le izy zany natao mihitsy hanapahana ny jiro ary hakana ny vidina gasoil. Efa tenika matetika koa moa zay rehefa miantso eto amin'ny radio hoe resaka gasoil iny tsy tsisy an'izany maha. Manaraka izany fa ilay vola efa voaomana anatin'ny budget-mpanjakana e. Dia vola vola ny vola nividianana ilay gasoil mihitsy no voahodinkodina miainga aty amin'ny izay mpitantana, izany hoe lehibe izany. Ary efa hikopaka isasahana isan-jaton'ireo mpamokatra jiro ireto mpanofa groupe. Dia resaka izay groupe izay ihany koa dia resahako hoe fa maninona moa tsika no manofa groupe no mbola manofa mbola mandoa vidina courant amin'ny vidin'ny mpanjara jiro. Zara tsy logique mihitsy izany ilay izy satria raha resaka hoe manofa jiro izany ianao, manofa machine izany dia tokony ilay hofan'ilay machine ihany no aloanao fa tsy mandoa vidina jiro amin'ilay olona eo fa ny vokatrin'ilay machine io ianao no miantoka ny mandoa maka ny volany amin'ny mpanjifa. Fa raha izany izany dia efa resaka atao hoe avo lenta ihany sady mampime sady mangalatra ny volan'ny harem-pirenena malagasy. Dia fahatelo, fahatelo, ireto mpiasam-panjakana ireny resahako. Izany hoe ireto mpiasam-panjakana izany, ireo mihitsy no mba tsy miraharaha ny vahoaka malagasy satria mitazona an'ilay hoe maha tsy ny fitiavan-tena izany ao anatin'ilay izy hoe Malagasy aty efa sahirana nefa ireo tsy mba mitsinjo an'ilay Malagasy mihitsy. Ho antsika avy any amin'ny faritany moa izany tena mba mpiasa maro 80% eo amin'ireny minisitera rehetra rehetra ireny ka tsika avy any amin'ny faritra mihitsy izany tokony mba tonga saina hoe andao re mba hiara-hiretana ho an'ilay vahoaka Malagasy fa tsy ilay fitiavan-tena sy fitiavan-kena anatin'ilay ilay minisitera rehetra rehetra eo manomboka hatrany amin'ny hatrany amin'ny République izany. Ie. Nga tsy raharaha e. Humm. Eo am-piandrasana ny antsomara rehefa vonona izy sa mbola tsy tena vonona? Nareo moa niteny hoe mafia ny jirama dia efa tsy mafia intsony zao efa mafie, mafio, efa efa ze mafy rehetra rehetra zany amizao efa tsara jerevana daholo ny mba ahafahana mampilamina. Izy ity nge reto mbola kely mbola nandalana CPE any efa nisy an'ity resaka delestazy ity, ty aty efa miasa mbola misy ihany ny delestazy hatramizao de manahirana le izy fa. Le ao amin'ny tambazotran-tserasera moa namana Bruto ovain'ny zalahy mihitsy le mirehidrehitra iny lasa mivadika lahy amin'ny intelligence artificielle hoe tsy hisy intsony ny délestage le zavatra nirehidrehitra kely. Ohatran'ny hoe mampime mahasosotra man- manahirana amin'ny eritreritra an'le izy fa. Haka le izy nge ohatran'ny efa niresahana ihany hoe mba farafaharatsiny ao anatin'ny andro zany hoe amin'ny enina ka hatramin'ny hariva mba hoe tsy de hisy ka mety zay angamba le resahana Raha ny eny fa tonga de Vontovorona. mamerina ze voalaza fotsiny ange iny Efa e. tsy vao zao ny Mamerina resahana an'le an'izany voalaza tsy ho tsy tapaka amin'ny ora voasamana. Hafa fiasana. zany miresaka an'le camion hoe folo camion, valo camion sy ze firy camion nanjavona. Tena. Izy nge ohatrany tsy de mifanalavitra amle hoe volamena mivadika korotam-be. Ah, Le de izy samy nge tsy vita. manjary fa mety mivadika zavatra hafa fotsiny. Samy vita. Mety hoe mivadika vola, tsy haiko. Hoe solika mivadika vola, solika. Ireny koa moa rehefa tsy misarona ve mety hoe volatile e? Ah, ny solika volatile. Misy excuse. Tsy izy mety hoe Raha vao tsy misarona lasa iny e, rivotra izay. be ihany ilay izy hoe lasa Tsy entiny. terina ngeza be iny. Solika tsy hoe tena afaka fenina any am-paosy. Ka ilay izy oa sao dia hoe tsy nisarona ilay izy dia man- lasa entona fotsiny ihany dia. Ny azo antoka aloha dia tsy olona madinika tahaka antsika itony no afaka hanao an'izany. Hum. Raharaha be eto amintsika eto amintsika eto zany zay. Ny antsika zany zao nisokatra sy ny anona lasa mitsangatsangana hatrany Thaïlande. Ny inona koa zany zao manahirana. Ny volamena manao caravane mankany Ah, mankany Dubaï. Dubaï. Dia lasa hatramin'ny rano no sarotra be ary toa sahirana be hono ilay camion à pomper nitady rano namonoana izany orinasa nirehitra tetsy Anosinosy-be Anosibe sa Anosizato Atsinanana Anosibe. izy iny? Anosibe. Anosibe izy io zany, nisy niteny mihitsy hoe tena grave be le Sahirana izy. be le pompier nitady Hatramin'ny rano. maraina teo zany mbola nisy afo mbola tsy maty ary zany. Nefa izany toerana izany ohatran'ny tsy dia lavitra rano nge izany toerana nitrangan'ilay andro iny. Ah, misy Sa rano tsy fa afaka rano mitroka? maloto. Dia tsy afaka trohana le rano, raha le rano misy ranom-potaka. Fa nga tsisy dia tsisy bouchon d'incendie ve ao anatin'ireny toerana ireny fa toerana be olona sady tena misy risque be ana hoe hahitrano izany ao anatin'ilay izy. Eny e! Mampahery ny ao amin'ny mpamonjy voina moa fa tsy mora koa ny asan'izy ireo manoloana an'ilay izy a! Fa izany rehetra rehetra izany zavatra mitranga daholo fa hiverenana ihany ilay raharaha teo hoe inona no mety hitranga izany. Za zao tena mba, isika moa miezaka mitady ny vaovao izany mikasika an'ireo ataontsika hoe mpandraharaha na ny industriel manoloana an'ity mety hoe ahiahy amin'ny fitaran'ny ady any Iran sy Israely. Ny teo amin'ny fitondram-panjakana malagasy izao aloha efa nanao fanairana an'ireo teratany malagasy izay any amin'ireo firenena ireo mba hanatona haingana ny consulat izany raha ohatra mila zavatra hein? Mila vonjy. Mila vonjy. Hum, iny aloha efa zava-dehibe kosa aloha izany e. Fanao izany amin'ny resaka. Zava-dehibe kosa aloha izany e. Ary ireo ataontsika hoe komity teknika ho an'le amin'ny herinandro. Le hivory amin'le vaomiera teknika momba an'le nosy manodidina dia efa nivory ihany koa tamin'ny faran'ny herinandro teo. Eh, tsika Efa fantatra zany le mpikambana? Kay le sariny aloha no hita fa ny anarany zany mbola ho Zany tsy avoaka de- eo ihany. eh. Satria hoe niaraka tamin'ny minisitry ny raharaham-bahiny zany ry zareo a, le nivory amin'ny hoe fanomanana sy ny hametrapetrahana ny hoe position an'i Madagasikara mikasika an'ireo nosy manodidina izay hivoriana amin'ny fahatelopolon'ny volana any Frantsa. Raha ilay fanomanana izany aloha dia tena handeha ny delegasiona malagasy hoe hisy io fihaonana io, mbola tsisy filazana mifanohitra amin'izay aloha hatramintsika miteny izao satria indray hoe sao dia ilay zavatra mitranga maneran-tany mety hanova ilay fandaharam-potoana fa raha ny fahitana izany ilay fiomanana satria nisy fivoriana tamin'ny faran'ny herinandro teo notarihan'ny minisitry ny raharaham-bahiny malagasy Ramatoa Rafaravavitafika izany dia ao anatin'izay mihitsy ny mikasika an'io resaka nosy manodidina io. Iny moa efa efa nolazaina fa ho atao dia ho atao fa ilay vokatra ve misy antenaina sa sanatrian'ny vava mba hoe kiforo. Fandraisana anjara.